de asiana rano, asiana rano. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila mamofona tompoko. Salama ry gasy manta vava, le tsy mi-calcul mintsy rehefa milaza. Salama koa ireo zay mpanao laza masaka, zavatra goaka kely de lazainy fa hoe tataka. Salama ry gasy saro-kenatra, ilaina kotrana koa ny fahaizana miresaka. Salama ze malagasy haut parleur, ze mate hanampina scotch barina dera. Salama ry gasy tsy mahalala fomba andrasana mba hiova eh eh tsy mety tonga misy ny ezaka efa manova famindra mankahery ary tsarovy raha sendra kivy f'enao tsy irery Salama ry malagasy fa masiso ampiasana ampianarana andalana anaty bus le refa mifanena iny koa no tena maheno mangidy fara mintsy ny vava aza tsy nateny Salama ry Mpitari-bato maimbo vava, mahazo cache bouche ianao fa za mitabataba, ilay zava-dehibe eritreretina ny fiainana dia fofon-kavana tsy maintsy iaretana. Isaorana etoana ianareo député, miezaka hatrany tsy mitsahatra manome vaovao amin'le mety aminay, mapme, ndrindra fa le madama raizay tao amin'ny assemblée. Ka nisavorovoro ny antenimieram-pirenena rehefa nivorivory séance plénière, Fa salam nisy fofona tena tsy afera ko nidy aman-trano tao fa tsy natao plein air Rehefa iny ny mpivory rehetra fa nahazo place ny mpanao gazety efa vory tatsy ivelany tatsy te hiditra fa te hampita ny zava-misy ka de nisy nampiditra ary de tafiditra mihitsy Nisy amin'izay ary ny député tsy nety hoe aleo hivoaka kely ny mpanao gazety Nisy tsy nanaiky hoe aza roahana izy fa oka zava-mitranga Mba mila fatam-bahoaka. Ny mpanao gazety mbola teo fa tsy nivoaka no niaka-pofona ilay solombavambahoaka ny Sandra Rabetafika Robertine nisy fofo kelika nanelingelina azy tsiny. Aleo hivoaka hozy ny mpanao gazety tamin'izay fa sempotry ny fofo kelika izahay. Nioraka ny iray trano fa hoe solombava tsy famoaka kosa izany. Ô ramatoa ty ô! Mba fiteny ve zany? Mila séance de fahalalam-pomba ihany. Hisolo vava anay ianareo rehefa miasa ka sao ny ady vavanareo indray no tsy misasa. Hum! Ny hatsembohany no ihinanany, fofom-pitadiavany ary eto fa fofon-kavana. Moa solombavambahoaka mba mila mahatandrina. Hafa indray nareo raha hoe solombava tsy ambina. Ny OJM efa niteny fa tsy mendrika ry eny ka mangataka fifonana aminareo izy ry neny. Moa tsy nanao amboletra hono zareo raha nitsofoka fa nisy nampiditra dia nareo indray nitofoka. Tezitra ny mpanao gazety fa asa aloha zay raha hampihetsika ny volomason'le ramatoa ze inoako tamin'izay fa mba toratsemboka ihany koa solombava fa ndraindray mba solokorina ihany moa. Hatramin'ny mpitandro ny filaminana aza tonga tao saika hoe hamoaka zao mpanao gazety zao nandray anjara hatramin'ireo solombasom-bahoaka asa re hamofoninona le lalàna hivoaka fa ianareo député no hisolo vavanay mba hevero ihany le solonareo vava ndraindray tadidio f'eto an-tanàna be sy mahery ny fofona ny anao mpanao gazety iray sy roa avy de kofona araraotina ihany koa ilay resa-pahadiovana fa ny rano de misy faritra tsy mba lalovana mafy loatra kosa angaha ny asa aman-draharaha raha toaka angaha de ie io vera aman-draharaha namaly moa ramatoa Rabetafika ary niteny fa demokrasia liberté d'expression re no fandaminana ny fivoriana ozy de zonay ny miteny rehefa sempotry ny fofo-keloka izay moa misy toerana voatokana ozy ao amin'ny assemblée ka tsy eny andalatsara fa any reo mipepe fa navadiky ny tsy mpomba ny fitondrana hono ny resaka. Eny ary madama ka de misaotra betsaka. Fa tokony hahaleo tena tanteraka ny ceni, zava-dehibe zay amin'ny fikarakarana ity fifidianana ity. Zay hono vao mody nasiana resaka matotra, zay foana ny zava-misy eto, ianao ve tsy nahatsikaritra? Aza ela fofona e! Fa mijaly ny solom-pofom-bavam-bahoaka e! Dokambarotra tompoko ô. Dia aza miala fa. Dokambarotra tompoko ô. Za, isam-bolana, aloako amin'ny MVola ny faktiora Jirama-ko. Tsotra ery, manomboka izao, tsy mila misoratra anarana intsony fa azonao aloa eo no eo ny faktiora Jirama anao. Manana porofo ianao tamin'ny fandoavana ny faktiora Jirama anao. Antsoy isak'izay ilainao azy ny dièse 111 étoile 1 dièse. MVola, Tsotra, haingana, azo antoka. Telma, Opérateur voalohany eto Madagasikara. Telma, safidiko numéro un malagasy. MN Communication. domiciliation, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Vaovao manaraka, ENMG, concours d'entrée magistrat greffier, c'est passé le 6 et le 7 février, mesdames et messieurs, les dossiers brûlés. Tamin'ny lakamisy valo marsa no nisy nandoro ireo antontan-taratasy mpifaninanana hidirana ho mpianatra mpitsara sy mpiraki-draharaha eto Madagasikara. Ny taratasim-panadinana ireo mpiadina may, taratasy vokatry ny fifaninanana koa kay, taratasy samihafa mikasika ilay fifaninanana nodorana fa mailo saika tratra tao zay. Na ino nisy kolikoly mantsy ilay fifaninanana, mamofona aferam-pianakaviana sy ny namany, trano efa nidina teo imason'ny vadintany no nisy ireo taratasy nisy namoaka tao ihany. Nilaza ny Bianco fa ny fifaninanana toy itony tokony hisy fitoviana arovana amin'ny kolikoly mba hitovy ny sanjilan'ireo mpiadina mpiatrika ny eny sasany izay toa mety efa nisy marika. Niteny ny Bianco fa tsy nahalala ny fikasan'ny ENMG sy ny minisiteran'ny fitsarana hanapitsoka ny hidim-baravarana sy handoro ireo antontan-taratasy iray manontolo. Fa ny Bianco dia manameloka kosa ny fandoroana ireo taratasy izay mbola ho porofo amin'ny fanadihadiana manaraka sy ny tariny izay enga anie ka hotohizany hatramin'ny farany. Ary malahelo satria ny vokany dia ireo tanora dia tsy ahatoky ny tohian'le raharaha intsony satria ireo mahay izay misy atokina sy vonona tsy mahaleo ny be vola sy ny mahafantatr'olona. Ka avoay daholo fa tandremo ihany ihany ny anaran'izay tompon'andraikitra rehetra any, ny fantsy omena azy mbola ho hitantsika eo ihany fa aza avela ho lasa lavenona re ny fitsarana. Fa mitohy ihany ny fihetsiketsehana ataon'i Paoly ka ze marivo salosana aloha roboka daholo. I Andry Rajoelina tany Ambilobe, oay bota fisotronay io tany amin'ny lycée. Nahazo olona be ny antoko volomboasary, raikitra ny tournée amin'ny fangalarana départ, tsisy na polisy iray aza tonga any kafara, fa vao maika ataony tandro filaminana ary nangididy zay ny losolo an'i rafanjakana hoe ahoana nga tsisy élément antsika tsony tany, ze mangamanga tany aloha de efa miomana mahatezitra ny deby nareo ka tsy maintsy ho alana. Etsy andaniny, ny HVM kosa ndray de lasa koa namory olona tany Marovoay ary nanao ile fomba ze hitany maharatsy azy de famokisana fampanantenana ho an'ny gasy. Noho le tetikasa IMO de hiasa amizay nareo de ho amboarina koa ny lalàna simba rehefa avy eo ary nihaona tamin'ny maire 13 ny distrika fantarana ny zava-misy anaovana ny politika. Fa misy vaovao tsara koa anie ry zoky e, sady mahavelona, mahafinaritra, mahavoky e, teknisianina gasy no nanamboatra milina Mamadika ny Sonambo ho lafarinina. Sonamady no anaran'le orinasa any Toamasina vao nisokatra tam volana lasa. En plus ny Sonambo o le tale jeneraly dimy taona de mamoa be sady miaro ny nofon-tany. Mankahery hatrany, mampirisika lalandava fa ny vody andro merika ny diavola ko lava zay ny antsoko amle hoe Antoko mpamelona, tsy mandany andro mamelatra tsy avy dia mamely. Fa tamin'ny lakamisy teo dia maro ny nandray anjara, tsy nifankahenoana ny toerana maro eran'ny tanà no mariky ny fanoherana ny tsy fandriampahalemana, ilay fihetsiketsehana, henoy ny fanenina. Insécurité kidnapping aok'izay ary samia maody mitandrema mba malina f'efa tafiditra eto Gasikara i Elikiam, rivodoza mitsoka io taovy tsara ny fiomanana, ho tahin-janahary aby ry havana sy namana. Raha te hanampy anay ianao. Ambony ny tanana aloha vovony. Sainga. Raha te hiantso anay ianao. Ataovy hoe ha aloha ny vava. Le numéro un efa fantatrao. Izy ny voaloha tsafidinao. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Misaotra tompoko, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko. Oh oh oh. Tonga sao ny cyclone Ilikam! Asehoy azy ny tena fofo kelik'agny.